Info News Volvo. Info News Volvo. Info News Volvo. Kafalina trany ny arabanantsika rehetra mpanjo sy mpanaraka tsy tapaka ny hitranokalan'ny TV Madapo.com sy radio Madapo.com le cœur et la voix de Madagascar. Ny mpanoratra Dada Rabe izay fantatra misolona anarany moa izany na koa amin'ny anarany hoe Rabe Paul no ovahiny fandarana eto amin'ny onjapeo ny radio Madaha sy ny TV Madaha.com. Any aminao mijery? Faly miarabanao Rabe Paul na fantatra misolona anarana hoe Dada Rabe. Tonga soa eto amin'ny fandraisam-peo an'ny TV Madapo.com sy radio Madapo.com le cœur et la voix de Madagascar. Betsaka no efa mahafantatra anao indrindra fa eo amin'ny tontolo ny asa soratra ny tena eo amin'ny tontolo ny asa soratra zany. Misy koa nefa raha mbola tsy mahalala afaka mba omenao fanazavana fohifohy hoe iza marina moa zany Rabe Paul zany? Ie, ny voalohany indrindra aloha ny teniko dia hoe misaotra ny radio Mada zany nandray feo sy nandray ato amin'ny fevitra amin'ity. Ny nanontanianana hoe iza moa Dada Rabe, dia araka ny voalazanao teo dia Rabe Paul no anarako, Rabe Andriamanarivo Paul. Ny tena zavatra ataoko zany dia ny asa soratra. Ny asa soratra ataoko dia ny tononkalo. Ny tononkalo zany hoe mivoatra amin'ny tononkalo malagasy rano iray. Tsy manao tononkalo amin'ny teny vahiny fa amin'ny teny gasy ihany. Dia tononkalo maneho ny tontolo mahamalagasy, tononkalo maneho ny teny malagasy zany ny zava-dehibe indrindra ao amin'ilay izy. Izay zany tena ankapobeny zavatra ataoko. Ny manarak'izay dia miasa ihany manao asa hafa ihany efa tsy manao tononkalo dia manao dokotera ny asako dia mampianatra ihany koa. Dia izay ngamba raha ataoko amin'ny ankapobeny fa ianao no mahalala hoe inona no raha misy tokony ambara amin'izay. Oviana moa ianao tena niditra teo amin'ny asa soratra teo amin'ny tononkalo? Oviana nanomboka niditra tamin'ny asa soratra efa ela dia ela satria efa hatramin'izay mbola teny amin'ny kolezy zany raha zay ny lazana azy satria ny tena moa mianatra teny malagasy tamin'ny ambina koa ilay mianatra sy mandalina tsara ny teny malagasy dia mamaky boky malagasy, mamaky tononkalo isan-karazany be dia be ny tononkalo vakiana tamin'izany fotoana izany. Tamin'ny anay koa mbola betsaka ny tsy anjery amin'ny teny malagasy be dia be mihitsy koa mpanohitra tamin'ny vakiana zany tamin'izany Jeanne Arvono, Rodrige, Jura Biarve, Lorado, Doxa, tsy adino dia mamaky tantara malagasy angano dia le roman malagasy ireny. Mamaky be ireny dia nanomboka tamin'izany zany nanomboka nanoratra. Ataontsika hoe tany amin'ny klasy de cinquième tany angambany tanyhoany nanomboka nandrafitra voalohany tononkalo. Inona kay ny tena nahatonga anao hoe anosika anao hiditra tao anatin'ilay sehatry ny fanoratana asa soratra? Ny tena nanosika tany am-boalohany tamin'izany taona lazaiko anao zany tsy dia misy hoe inona fa fitiavana fotsiny mahita ny hafa mandrafitra tononkalo, mahita hoe zao ny ataony Doxa, zao ny ataony Gabriel dia mba manoratra. Tsy nieritreritra mihitsy hoe misy hery hoe inona anaovana azy. Moa ny ray aman-dreninay amin'ireny mpampianatra teny malagasy, dia ny boky be dia be mihitsy tao tamin'izany fotoana izany. Ny boky malagasy, ny kolontsaina malagasy ny rehetra. Dia ny ray aman-dreny koa manoratra ihany, manoratra tononkalo ihany indraindray dia lasa tao anatin'izay dia nanoratra. Tsy mbola nahafantatra koa hoe maninona manoratra fa mba mianatra manoratra. Dia izay angambana. Taty aoriana vao nanomboka ny fantatra hoe inona ilay antony angambana raha hoe izay no jereny. Mahakasika ny tenin'ireo mpanoratra zokony ianao, iza tamin'ireny mpanoratra ireny tena mba hoe niandrianany fonao sy ohatra hoe mba nananao firehana anaraka zany? Raha ny mpanoratra zokony dia maromaro no tena nafinaritra ahy fa raha songotsinganiko manokana dia raisiko aminy hoe Doxa, Jura Biarve dia Rado. Izay angamba tena hoe tononkalo tena hoe nanampy abe mihitsy ny ti tononkalo Rado, Jura Biarve, Doxa. Ao anatin'ny asa soratra be dia be ny lohahevitra na hoe taigna, ny fitiavana, ny fiarahamonina. Inona ao anatin'izay ny tena hoe ironanao kokoa? Inona ao anatin'ny ironanao kokoa? Manatonokany be dia be satria efa ela ihany izay nanoratra ay manatonokany amin'ny arivo mahery eo
satria fa tena ela mihitsy any nanohitra tiarina aminy manohatra be zao angamba efa tsotra ny teo aloha fa manohatra be zany hoe loha hevitra be dehibe mihitsy satria le mahafanytononkalo mamora nytononkalo mantsy na mahita vato ary anao de afaka manohatra hoe ny vato vato ny mpanarato ohatraohatra zany tenenikoatra zay fotsiny fa ny tena lohateny zany a ny akapobe ny tena hoe be indrindra angambany ny be indrindra de ataoko hoe ny lohateny loha hevitra momba ny fitiavana ny fitiavana sy ny lafiny isan-karazany fanomboany ny ampivoany ny fitsaharany sy ny tsisa sy ny tantarany rehetra tononkalo fitiavana raha amin'ny teny ianao a ataontsika isanjatony angamba de ataontsika hoe any fitopo isanjatony tononkalo a resaka fitiavana sady ny tena koa mbola anatin'ny fahatanorana de ao anatin'ny fahatanorana moa tanora zokonjokony ary raha ohatra hoe tanora de akoatran'izay ny lafiny fiarahamonina andavanandro fiainan'olona fiainan'ny ankizy fiainan'ny lehibe hatramin'ny mpatsaka rano hatramin'ny loha hevitra fiarahamonina de koa ny loha hevitra mikasika ny mahamalagasy mahamalagasy ny fomba malagasy inona le atao malagasy ny fitiavana ny mahamalagasy misy koa loha hevitra momba ny zava-misy mitranga amin'ny firenena ohatra ohatra hoe misy zavatra mitranga etsy misy zavatra mitranga io de mivoaka le loha hevitra hoe ohatra hoe teteza mitatra de teteza mitatra rehefa mitatry ny hevitra be dehibe ohatra zany zany hatramin'ny taona araky amin'ny sivifolo de nanohatra momba ny zava-misy amin'ny firenena ihany ko tsy tena hoe politika be le izy fa ny tantara ny zava-misy sy le fomba fahitako angamba le fiaina firenena de eo koa moa ny loha hevitra isan-karazany tsy tsyaryda ny finny fivavahana koa momba ny vavaka tonokalo momba ny vavaka sy ny fiderana angamba raha izay ny lazaiko azy raha izay zavatra nylazainao zay efa somary nanotona nanomboanao nihitra teo amin'ny asa soatra somary efa elaela ihany manahoana zao aitaiza avy reo dingany inona avy ny dingany efa vita de aiza ho aiza zao ny asa soratra am'izao ny famoana azy manahoana efa manana firy boky firy raha ny dingany efa vita be dehibe ny lalana efa nalena andritran'izay ny taona vitsy ny atomboany angamba de ny taona hoe manovatra manovatra anaty kahie de manovatra anaty kahie de ampiona kahie fa tsisy fahita de nitotsy kelikely manomboka amin'izay de manomboka amin'nyzarany namana teny amin'ny lise efa manomboka amin'nyzara aminamana amin'izay nyjeriny tononkalo hoe tsinona ataoko ity de mamaky ny ankizy namana tamin'izany fotoana izany de no tatsiariana moa tany amin'ny taona telo sy roa arivo tany de namoaka boky anankiray aho hoe de nisy ny mazava de io boky io a dimanjato io natotako tamin'izanyky de tamin'izany moa mbola tany ivelany de isaky n'izay moa manao fety rehefa misy fety de zaraina amin'le fety reny satria mamorokira koa mamorokira ihany ko a de rehefa misy hira taonay de amin'iny ny manahotra mizaran'le boky mizara moa mivarotra an'le boky de efa tsisy soany angamba fa tsy anakiray ngamba sisa ho amiko ao de tamin'ny taona efatra sy roa arivo angamba zay nisy fikambanany atao hoe avatsa upem france natsanganay ny ava sampana avatsa upem any france union de poete écrivain mariage tany france natsanganay maromaro zahay tao de mbola mitony ohatra amin'izao ary mbola mpikambana ao amin'io fikambanany io ihany ny tena satria indraindray mandalo any ivelany any de mifankahita amin'ireo namana de manabevo ny teny malagasy ny kolotsaina malagasy ny sorata ny asa soratra de ny kolotsaina de ny teny de ny tonokalo ao anatin'izay ihany ko de atao mieritreritra ihany amoa hoe amoka boky fa mbola eo fijerevana azy a io hoe mbola makatsiray hoe inona aloha boky akao zao atoato somary efa hita somary takotakona ihany ny resaka kolotsaina malagasy amin'izao fotoana zao na de efa mipetsaka raha reo rantsana eo fitondrana mba miezaka manarina azy sy ireo a mpanoratra tompony teny malagasy aminao manokana manahoana ny fahitanao an'izay manahoana ny fahitanaokolotsaina malagasy amin'izao fotoana zao ny zavatra hita de ny kolotsaina malagasy mety hoe takona izy tatoato misy takona kely araka filazanao fa kosa ny kolotsaina malagasy de azo lazainao hoe sy na de misy azy ny sakanisatsakarazany tamin'ny kolotsaina malagasy a betsaka zany ary tsy ohatra fotsiny raha mijery anao any aminisiterany nanao nisy etude nataoko zao nisy asa nataoko a misy hoe master arts of arts ny diplomatie zany hoe resaka diplomatie culturelle zany tany paris nanao master zay de ny kolotsaina ataoko de hoe la diplomatie culturelle malagasy de nijery atao ministera ohatra misy sambana be dehibe momba francophone ny unesco ny ao amin'ny afrika étrangère fa tsy misy mihiny fomba teny malagasy tsy tsika tsy misahana momba teny malagasy fa ny teny malagasy ihany kosa nefa sy ny kolotsaina malagasy de tsika malagasy vahoaka malagasy
tsika olombelona malagasy dia ma mivoy azy foana ary tsy maty ilay izy na dia natao aza tamin'ny fanjanahantany misy fotoana natao izay tsy amoana mihitsy ny kolontsaina malagasy ny gasy mi dia ny gasy ny gasy mamoaka tolontsaina malagasy ny gasy mamoaka ny hevitra malagasy ary namonjery anao any amin'ny réseau sosial regny ny gasy miteny malagasy ary mivoy tanteraka ny mahamalagasy raha hoaritsika amireo rahalahy afrikanina ny rahalahy afrikanina matetika amin'teny frantsay izy no miresaka amin'nyteny anglisy izy no miresaka fa izy tsy miteny amin'teny teniny raha ny aritena zay koa ny sénégalais zao tsy miresaka amin'ny olof fa mihitsy izy raha iny amin'ny anina eny na ny maliana tsy miresaka amin'ny bambara na ny sinsasinsisa zareo tsy miteny fa amin'teny nany afrika tsy mizengeza be aza misy ny zolo sy ny karazany rehefa miresaka izy dia amin'nyteny anglisy zany hoe itsika mbola velona na de tena hoe tanteraka azy zany dia mbola tsy maty ny kolontsaina malagasy ary mino a fa miroborobo ary raha ampiana tosika kely dia velona tanteraka mihitsy velona be moa zany efa velona ihany izy fa tsy maty akory nytika viana aminy fandaniny moa dadrabe a betsaka ny tanora amin'izao fotoana zao rehefa miresaka na iny an-dalana naizanaiza misy anazy dia somary efa mifangaro ary le tenitenenina na le fomba fiteneny efa somary mifangaro ary tsy fantapatatra zany tsony dia zay tena tonga na zay zavatra izy aoa zavatra mampalahely tokoa zay satria raha mijerytsika indrindrindrindra fa itiandreny vohatra sy ny amin'ny tanàn-dehibe mifangaro daholo na rehefa miteny dia ohatrany hoe tsy mendrika ianao raha tsy ampiana teny vahiny kely zavatra mampalahelo izy satria na ny olona aza ndraindray manohatra amin'teny gasy mijery a na mijery eny amin'ny eny an-dalany eny a ohatra fotsiny teneniko tetsy amin'ny water front dia misy ohatra eo misy hevitra eo dia misy teny gasy jereko la tsy peteny tena tsisy ao mihitsy tsisy aitso tsisy le zany a ohatrany hoe ataotao fahatany le soatra rehefa teny gasy ny zavatra mahagaga la izy a rehefa miteny frantsay zay ngamba lasa mijery diksionnaira fa rehefa teny gasy dia arak'izay ainony azy any anoatany azy na mijery nanao kararoke zay fa nisy fety tamin'ny sabotsy dia mijery amin'ny soatra amin'ny kararoke eo dia tena varina mihitsy hoe tena fahoany fotsiny le teny ny tanora marina zany be dehibe fa kosa rehefa makany ambanivohatra any ianao ta voamany zao tany ambanimbanivohatra tany tany tsimotsimo tany azy zao dia mijery tonga hatrano tritriva nandaty tany andraikiva dia naresaka tamin'ny olona tany dia fa mbola miteny gasy mangarary le olona mbola madio le teny gasy mbola ao anatin'ny tsara le hevitra malagasy dia gaga ianao mijery azy hoe oay afaka mahavoaka hevitra nge afaka hamoana hevitra tsara ny teny malagasy fa tsy hoe raha tsy maintsy ampiana raha andeha mantsy aba demain tsika tsy maintsy misy teny gasy foana fa asina fahazarana kely ngela izy dia azo e zay angamba no mbazaka anao raha mombanzay ary manahoana kosa ny fahitanao fandraisanareo a ianao moa somary hita hoe makany velany andra ndray manahoana ny fahitanao fandraisan'ny malagasy a sy ny fomba fiainany malagasy any avelany any amin'izany hoe kolontsaina malagasy fanao malagasy teny malagasy zany mombanzay nanao asana koa zao momban'izay misy asa nataoko tamin'ny taona roso ho arivo tanoany angamba roso ho arivo momba ny deoana anthropologie culturelle momba ny malagasy dia malagasy any ivelany zany le immigrant zay zareo na mpiavy malagasy dia nanao indray a tamin'ny heritaona mombana kolontsaina malagasy ho anao mpiavy fa la zay le lazako anako hoe les acteurs privés de la diplomatie culturelle malagasy zany hoe ny asan'le olona tsotra zany le malagasy eo amin'ny famoana azy any ivelan'ny malagasy a na de jerena aza fa tsy tena ndraindray mivady amin'ny kolontsaina hafa fa rehefa miditra ho tokantranony ianao efa miditra ny fiainany andavana no miresaka dia velona hitanao hoe velona be le kolontsaina malagasy na dia le entana kely aingotrano kely teny soatra masina kely zavatra kely be dehibe dia hitanao hoe tonga ao amin'ny toerana ianao a toerana malagasy efa miditra ho tranony ary io le kolontsaina malagasy miampita ohatra misy tanàna zao ohatrany hoe tanàna efa nandalovako ohatra ny saint pierre miquelon zany nylavitra any anekaky ny canada any ohatra ny olona malaga ny olonany nivazandray lasa mivarotra le ary malagasy le ary malagasy reny misy mivarotra isaky ny tonga ny farantoana satria le malagasy tsotra sy ny fanjakana fa le olona malagasy na manambady vahinina ry izy na mitondra an'le izy mitondra an'izy dia hitan'ny olona dia ny olona mankafi an'le izy
zany hoe ny malaniry ohatra raha amizay anao tonga tsiliva tonga ho amasay ho ny tsiliva tonga ho ny bo tonga ho ny regis gizavy tonga ho ny malio tonga ho ny rehetrarehetra de ma tonga misy vahiny koa tonga ho vahiny moany tsy vahiny batopotany any tonga any de mijery an'le izy de mihira mandia miantsa de miparitako izy de mivarotra cd mivarotra mentsika zany tsy mila di atramin'izao aloha mbola tsy misy le diplomatie culturelle zany hoe ataon'ny fanjakana ka tena manosika sahala amin'ny ataon'ny frantsay ohatra matanjaka be mihitsiny azy ny atramin'ny ny misy an'ireny an'ny ambassade le ina mihitsy assistant culturelle fa olona mombany kolotsaina ao amin'ny ambassade frantsay sy olo tena mbany kolotsaina karakarabe neny amerika neny amerikanna ohatra ny azy ny kolotsaina avaty amin'ny ampin'ny fanjakana avaty amin'ny atosika le aty amin'ny industrie cinématographique sy ny aty amin'le fianarana miarivarina o sy ny karazany rety de ny tsika le olona malagasy le olombelona malagasy tsotra reny tena mamony azy ary acteur daholo izy rehetra rehetra olony kolotsaina daholo tsika vo mivoaka malagasy vo mivoaka madagasikara hatramin'ny akanjo aza na ny tishorta aza na ny zavatra de mivoy amiko a velona entin'ny olombelona malagasy lay kolotsaina ianao ve dadarabe eo amin'ny sehetra misy anao io manana tanjona manokana sy tiana ho kedrainy izy raha mitanjona manokana zay lazaiko anao hoe inona ozy ianao nanosika tamin'ny mbola tamin'ny nanomboka tsy nisy nanosika loatra fa le fitiavana tsotra fotsiny fa tatiariana nanomboka tsapa fa zava-dehibe le izy ary aina fanolotra ery entina mampivohitra ny firenena rehefa nijery ianao any ivelany anjy na tany eropa na tany amerika varatra na tany amerika tsimo efa niasa tany amizany toerana rehetra zany tany amerika tsimo tany tany amerika varatra taty eropa atraty madagasikara ny olona ainga fanolotra ho azy le kolotsaina ny tsika azo ampiasaina le izy le mahamalagasy zany ary tsy tokony ho very raha ohatra tsika ka mamelona ary tena mitandrona zany zany moa ny asako anakay koa mampianatra eny aminyniversité mpampianatra maître de conférence any mahajanga ony fakultéde médecine ny université any mahajanga ny zavatra tena aiko mpianatra matetika ny zavatra avaoko de le mahamalagasy ny teny malagasy za ngamba anisan'ny vitsy afaka mampanao fanadinana mampianatra ny mamaly amin'ny teny malagasy tsy mampanina mihitsy na iny amin'ny sixième année ana ny taona rehetrarehetra reny de afaka mamaly amin'ny teny malagasy ny mpianatra tsy isy olana mihitsy zay aizany azy fa zany hoe le teny sientifika ihany no atao amin'ny teny vahindy zany hoe afaka manao tsika afaka mamoaka ny zavatra tsika fa tsy hoe indrina teny vahiny fotsiny misy firenena vitsy any israel tsy ampy 5 million d'habitant fotsiny dimy tapitrisa ny any ny firenena varatra ny ohatra ny danemarka norvege tsy hoe vitsy kely zareo fa amin'ny teniny izy ny manao fampianarana amin'ny teniny ihany izy manao azy tsampitsampy fony tapitrisany ndray enina tapitrisa fotsiny fa velona ve ny teniny ary mavita zavatra sientifika lavitra be lalina be ary lasa lavitra mafonja enjana be zareo amin'ny teniny fa itsika olona roapolo tapitrisa mahery afaka mahavita tsisy mihitsy ny olana fa anjarantsika ny manabevo sy mandalina mamarafaka manadiady manampy le teny de mivoaka izy zany hoe ianao ve arak'izay fanazavanao zay tsy manoratra afa-tsy ny amin'ny teny malagasy any amin'ny lasa soratra soratanao sa mba misy any tonokalo amin'ny teny vahiny angamba raha arivo ny tonokaloko amin'ny teny malagasy de misy telo na efatra ihany amin'ny teny vahiny tena nijanona mihitsy ihany anao sika nanoratra kely de ozy ah hoe manina moa ny anoratra amin'ny teny vahiny efa be dehibe ny manao azy amin'ny teny vahiny a aloha anjaran-dreo vahiny zany anjaran-dreo misy koa ny gasa tsy mametsina samy manana ny safidiny io misy mpanoratra tiako be mihitsy ohatra angabiavelo ohatra manoratra amin'ny teny vahiny zay ny azy fa za zany tena na manoratra boky ary a misy zavatra tsy maintsy ataoko boky amin'nyteny frantsay misy boky zany amin'ny teny frantsay tsy maintsy natao satria amin'ny asa le izy tsy maintsy zavatra ohatrazay ianao ndraindray manaka ny velany a de ilainy zay fa misy koa ataoko amin'ny teny gasy zany hoe le teny gasy zany ny tena voalohany amiko ny vahiny manaraka ainy raha ilainy zany tsika moa tsy maintsy mifandray foana amin'ny any velany ary nazarina amin'nyteny raha misy raha eto madagasikara raha mbola nany mpivarotra za tsy niteny vahiny mihitsy oviana tao amin'ny tao amin'ny shopray tao tezy moa tetsy talata maty va zany tao nangataka mpandika teny a fa tsy niteny tamihitsy a dikao ny teny koa fa
zany teny gasy inao teny Madagasikara anjaranao miteny gasy fa maninona no hiteny vahiny aminao raha nivelana makany Etazonia tsy maintsy miteny anglisy a tsisy teny amiko mihitsy hoe teny gasy a dikan'izany rehefa eto izy de miteny gasy na iteny gasy any ively rangava za atao hoe azony any lazaiko hoe fa mony tsy mahay izy fa tsy miazy ny mpanjaka iny azy zany fa nentsika antsika ihany ohatran'izany hoe tanitritriva omaly de sy ranga varotra misy hoe lakazy azy manao sakafo izy de nresa to izy de nangataka ma zao de miteny anako gasy ariny any le izy fa le olona rehefa tsy miteny ianao de ianao ndray zany miteniniteny nefa ianao tamitaninao ny olona sarotiny efa any aminy fa itsika mila sarotiny ny gasy manajava iny fa diso manajava iny de tsy manajany azy zay le olana amintsika manajava iny ange tsy olany fa rehefa tsy manajany ianao ianao fa ianao ndray no vo de tsy mety zay fahitako azy omba fahitako azy zay inona ary dadarabe amaramarana atsika anazy namba mba afaka manolotra kely tonokalo anakiray ho an'ny mpiendo ve ianao tonokalo anakiray ho an'ny mpiendo ye misy tonokalo zany a momba ny mahamalagasy ny asa sy fitiavana asa fitiavana anle hoe mahamalagasy maisikatsika fototry ny maha olona atsika ao anatitsika zay tonokalo zay ngamba novakiko amireo tonokalo maro ny eritreretiko fa izay ngambany de hoe asa sy fitiavana fa raha tsy misy songy itiny mahagasy afa-tsy zao sy anao de izy koa angamba de iombona isika fa tsy hilasilasy amerina indray lay habakabamanga de ho fongaritsika reo very sy efa dindro na fenin'ireo lasaka za taolambalo ajorotsika indray atonga ny hafa ina fa azotsika rodana lay fety mialoalo fa raha lasa izy kzaosenao ny sisa de atambatsika ny hery sy iondrika itomandry na koa hifendrofendro na jenjy ny hitanisa reo ady mbola trehina na sarotra azy zany mpirahalahy ny anary sika ianao ataoko andry izaho tokonao anivatsiva lalana ifampahery fo anenjana ny sandry raha toa ilainy zany anova ny lalàna fa raha tsy tsoromamba ka lasa koa ianao fa kivy sy efa ketraka fa toa voatevateva ka leo ny lazonanjy matahotra ady vao de matokiry lahy de daiko lay fanera fa miasa tanindrazana tsy andrasana ny namana miasa tanindrazana tsy andrasana fananana miasa tanindrazana tsy antery na tambazana fa miasa tanindrazana de asa sy fitiavana zay angamba raha ohatra ka hoe fitiniko le hevitra amin'izay tonokalo zay somary ohatrany mampitanentana be le tonokalo miresaka momba nytanindrazana misy aingam-panahy manokana ve na tonga anao nanoratra an'izy io ny aingam-panahy manokana matetika ako a rehefa tsy nisy hoe zavatra mitranga teto amin'ny firenena fa tamin'ny oviana moa nanoratako an'izy io tamin'ny taona roa arivo tamin'ny febroary roa amboroapolo febroary taona roa arivo tsy de misy zavatra mitranga fa matetika ianao rehefa mahita mijery na mijery gazety na mijery radio na mijery ny zava misy any ivelany any de tsapanao hoe misy adidy ny olona manao ny azy fa ianao tsisy zavatra vita ho anao afa-tsy ianao ny manao azy rehefa namana ny tsy manao de ataovy ianao fa za miandro namana zay ngamba lehitry le izy ianao mila manao azy le asa momba ny mahamalagasy o lazaiko eo mahamalagasy ny malagasy zay angamba raha toko hoe afatatra kely avany aminao ary mba ho ampita ho an'ny mpieny sy ho an'ny malagasy rehetra na ny eto toena na ny avy any ivelany momba n'izay fa tokony a nindraindrana ny teny isy ny kolotsaina malagasy zay raha hoe niafatra angamba de toko tsotra hoe aza atao valalana alika ka na ny tompony aza tsy ty ny amintsika ny mombatsika fa itsika no heritsika tsy ny volamena ihany tsy ny vatosoa ihany tsy ny safira ihany tsy ny fasimaintsy ihany tsy ny ina moa andramena na ny azo ala no hery fa ny hery voalohany de itsika malagasy raha itsika raha isika ny tsy mihetsika de very daholo ny endriretreny de data alain'ny olona fotsiny de azy fa anjaratsika tsika vahoaka tsirairay tsy miandro ny mpitondra ihany fa itsika izao enao izy de io angambotsika ny manao azy
Zay ngamba dia fisaovana ho anareo ato amin'ny radio matin nandray teto androany. Ankasitrahana betabe anao dadarabe tonga ny vahiny teto amin'ny onjapeo an'ny radio matin sy ny TV matin dia mbola manantena ny fiverenanao indray any aoriana any amin'ny andro manaraka hitondra zava-baovao ho an'ny mpianotsika. Dia misaotra betabe anareo dia misaotra ny mpiaino radio matin ihany koa. Mankasitraka. Mankasitraka tompoko.